zay zany ny amin'iny baolina kitriny fa raha ny azo ambara aloha dia androany raha araky ny lalàna zay napetraky ny filohan'ny comité de normalisation androany voalohany volana septambra no tokony amoahana ny vokatra ofisialy saingy mbola nisy izay fametrahana fitoriana izay dia atreto zany aloha mbola tsy fantatra izay mety ivoahan'ny vokatra ofisialy sy izay ho ambaran'izy ireo satria raha niezaka ny nanangom-baovao makasika ity baolina kitra ity dia sarotra dia sarotra satria dia samy tsy nisy nanome vaovao na ireo ao anatin'ny atao hoe nametraka ny fitoriana na zareo avary amin'ny ankilany ihany koa ary na zareo eo anivon'ny comité de normalisation dia somary sarosarotra ihany aloha fitrandraham-baovao nakasika ity fa dia ho hitantsika eo ny toyany makasika izay raharaha izay ho any Maroka avy hatranotsika manomboka eto lalao afrikana andihan'ny faharoa ambin'ny folo izay nitanterahana tany Maroka nanomboka ny sivy ambin'ny folo aogositra ateo ka ny farana omaly izany laharana fahafolo no nisy an'i Madagasikara tamin'n'ity fifaninanina ity nahazo medaly roa ambin'ny folo ny taranja fibatana fonjambi no napaikatra avy ny voninahim-pirenena tamin'ity lalao afrikana ity medaly raiky ambin'ny folo tamin'ireo roa ambin'ny folo no azon'izy ireo tamin'izany lalao afrikana izany ny farana ny talata 27 aogositra lasa teo ny fandraisana anjaran'ny taranja fonjambi malagasy amin'ny lalao afrikana 5 sy roa arivo atao aty Araba Maroka teo amin'io andro faran'ny fifaninanana io dia tsy nahazo medaly intsony ny solotena malagasy satria larana fahadimy sy fahenina no nisany vaniara volonin'ny rina sy sitraky ny aina randrehan'andrasana ho an'ny isoka jivehivavy latsaky ny 4 kilao ny aloha izay teo amin'ny andro roa voalohany dia medaly 10 no natolo ty ity taranja ity ho an'ny firenena malagasy rosina randaferson teo amin'ny isoka jivehivavy latsaky ny 5 kilao dia nahazo medaly volamena telo randriary manana elarion ricardo ho an'ny lehilahy latsaky ny 5 kilao dia nahazo medaly volamena roa sy volafotsy iray andriatsitoaina erik hermana ho an'ny lehilahy latsaky ny 10 kilao dia nahazo medaly volafotsy iray sy medaly alimo iray andria mahefa antonio ho an'ny osikajy latsaky ny 10 kilao lehilahy io ihany dia nahazo medaly alimo iray ihany koa ary farany andriatsitoaina atojo ny rina ho an'ny latsaky ny 7 kilao lehilahy nahazo medaly volafotsy tsika sendrasendra izao vokatra izao fa vokatry ny fanomanana matotra hoy ny tale teknika nasionaly rakotoarson thomas dakin ireo vokatra ireo koa no azo dia nohony ny fanoanana mavitrika sy ny fikelezanaina ary ny fikaroana lalana mahasoany atleta ataon'ny filohan'ny federasiona randriamanarivo arnel ny talata alina teo ihany moa dia efa niala tatia Maroka indray ny DTN sorozina ricardo andeha hiatrika ny fifanitsanan'ny fiadinan'ny tompodakany afrika sokaj junior atao any ouganda ny 9 ka hatramin'ny 20 septambra ho avy izao akoatr'izay dia efa mibanjina ny fanomanana ny fiadinan'ny tompondaka eran-tany atao an'ny pataya tailande ny 8 ka hatramin'ny 70 septambra ho avy izao ihany koa ny federasiona malagasy ny fibatana fonjambi atleta efatra no isolotenany malagasy amin'izany fifaninanana avolenta izany dia irozina vania atojo ary erika raha ny fahitana ny fivoaran'ny alterofilia malagasy tatoato dia ase eritreretina ny azahoana vokatra tsara indray amin'n'io fiadinan'ny tompondaka eran-tany io